Malagasy FM manolotra ho anao mandritra ity herinandro ity. I Bebe poeta sy voay be. Tantara nosoratan'i. Dia Ampianomanana Nasahia. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Iaina Tantely, Rojo Fitiavana. Niaraka tamin'i Fahendrena Raherinambinina, Nalijao ary Fetra Sarobidy. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika. Fanamby. Nanatontosa. Angola Mpitia. I Bebe poeta sy voay be. Edy e, ary naka aiza ary le solonifiko izay e? Nefa toa taky ny teto ambonin'ity tady latabatra ity ihany le izy nampiasako alina ko. Ary sao dia ary mba latsaka ato ambany latabatra ato e? Edre, ato ko asivitra taky ny feno entrana dia tsy tazana be hoe ato ve sa tsy ato le izy ko. Ah, alao aloha esoriny ireto ka. Fa inona koa ary izany ataon'i bebe ao ambony ao izany e? Manaitra ny torimaso maraina fotsiny ka. Tena aleo hiakarako any aloha fa tsy rariny intsony kosa izao rangaha. Eh, efa tapitra voavadiko daholo ireto marina fa tsy tratra ato mihitsy ilay izy e. Ary lasa aiza ary ry lanitra izay solonifiko izay? Fa inona re izao manaitra vao maraina be izao ry bebe a? Kiala kely marina. Izany raha tsy mihintsana daholo ny vovoka ato ambony ato, mihintsana ao ambany ao marina e! Feno daholo ny fandriana. Eh! Tsy izany ry kiala kely fa hitaniko ve ilay solonifiko izay a? Inona? Eh! Ilay solonifiko hoa! Tena maty aho raha tsy trizaiko. Izany ve ny hanakorontananao trano vao maraina ohatran'izao e? Dredre, fa inona indray amin'io? Jereo anie ilay trano e! Feno entana hatreny ampovoany. Ee, fa nataon-tiako aiza ilay solonifiko e? Sa. Inona akia no idirako? Edre, maty ary Izaho angaha no nampirina an'izany ry bebe a! Ee, ary lasa aloha kiala kely ity mandeha any rehefa tsy hanampy ahy hitady an'izay solonify izay e! Masosotra fotsiny eo ampovoan-trano eo. Ii! Bebe koa a! Ka ataovy moramora ihany ny godigodinareo ka! Tsy hisy hakana aina mihitsy ve rangaha? Indry! Fa nga dia lasa tokoa andeha ho aiza k'ala iny e! Avia aloha aty ndry ko mba tsikilovy kely aloha fa sao dia ato akaikin'ity vato ity e! Ngo mba latsaka ao ilay izy ko no. Indry! Ary inona ity mampiomehy an-driko? Fa inona aloha ity fitafin'i bebe ity e? Etre, maninona izao? Ndana aloha nareo miakanjo fa mahamenatra raha misy mahita amin'izao aloha bebe a! Fa maninona izao e? Ndre lanitra ô! Amin'io miondrikondrika eo ambany eo miaraka amin'ity takin-kenatra efa miborotsaka fotsiny marina mafy e! Ny tato nono amin'io efa tsy lazaina intsony bebe a! Efa olon-dehibe io moa nareo dia mbola ohatr'izao ihany koa no entina matory ve? Ee! Ze zavatra asaiko atao ndry ko atao fa ze alaozana mandinika fotsiny eo e! Le solonify zahavina! Ah! Ka mba farafaharatsiny a! Asiana lambahoany kely manakona an'iny re a! Marina raha dadabe aza raha mahita an'izao tsy vao mainka hitsoaka! Fa inona izao kitapo vao maraina izao e? Izay ara fa taitra hatramin'ny dadabeny ianao. Eh eh, trano misy inona re rainy fa ty zavatra nikomandiana ho alina ity no mampivanivany an'ity zafikelinao eo ko. Ah, inona? Kef hitako izany fa tsy hanampy ahy ve ikalakely ity e, izy no nikomandy an'io. Ka tsy misy koa anie ato ry bebe e! Efa tapitra voasavako daholo ireo, afa-nenina aho ka! Eh, zany ve ry kalakely? Fa lasa aiza ary izay zavatra izay? Fa inona foana ary izao lasa aiza tsy misy farany izao e? Zany raha misy hakana aina mihitsy. Eh eh, ka tsy hita ange ray le solonifiko e! Ary sao mba tazanao ny nalehan'izay? Ary sao dia mba ianao marina no mahita azy e? Aiza hoe le solomasoko teo? Misaotra. Ndry kaiky enao ô! Zato anaovanareo ny tranoko marina! Fa natao aiza koa nefa izay e? Eh, k'izay ange io anontaniana anao io rainy e, hoe nataonao aiza le solonifiko? Dry! Ary inona ity mampiomehy an'i kiala kely ity? Sao mba nafeninao kosa aza izay? Aiza koa? Izay no rebirebenao eto. Eh, ary mahalaky morika lavan'ny ela fa tara eto anie tsika e. Dravo aloha izay ko. Odry, fa ho aiza tsika no tara ahoana? Aa ka, nareo reto nama tena mahatsikaiky anah mihitsy. Ndana aloha dadabe manao sikina ianao ka, dia asaivo jeren'i bebe ny molotrao avy eo. Eh, ary fa ho aiza marina aloha izany tsika ry bebe a? Dia tara ahoana ihany koa e? Eh, fa misy inona moa molotrao rangahy ty no asiana jereko? Ary etro e, sao dia nanaikitra tao tamin'ny alina ko. Iza koa re no hanaikitra azy ao a? Ary azafady aloha ianao hanaovako an'ity sikina ity fa ianao koa misakambokambona tsy ambay loha! Idry, ary ny solonifiko kay iny am-bavanao iny dia tsy mitelibtrefona be ty. Ee, ary aiza ity iny fa ny olona efa adiny firy no nipempenina nitady an'ity teto kay tsy teny anao hoe aty amiko ilay izy. Aiza izy teo? Ay. Ay. Otry! Ary hitako moa niteritery be ny vavako ny teniko. Ary nankaiza izany ny ahy? Hay ity andoham-pandriana ity kay ko! Ah! Nareo reto hoa tena tsy. Inona izany no mahatonga an'iny ho eny amin'ny dadabe eny ka? Ee, ny dadabe androko mihitsy no efa pendrependrena ko. Tsy izany anaka fa ohatran'ny nahanofy ny sakafo iza alina dia mety izay angamba! Narapako manta le izy fa kiala kely angaha ahoana? Dia somary nisy fofom-potaka izay koa dia. Edre! Dia ny vavako izany no nangaronina tao raha izany ko! Ty dia lehilahy lehibe tsy ary mahay mipetraka mihitsy sady tsy mahalala menatra raha izany. Ee, ary andao hiomana haingana fa ho tara eto ko! Tara le vary be menaka eto tsika! Hay moa ve le le raharahan'ny zanak'anabaviny rafozan'i dadabe iny moa izany no mamaika an'i bebe eo e? Ee, ko inona indray moa ozy ndriko? Fa angaha moa le izy mbola androany e? Lasa aloha loatra indray anie izany ry bebe e! Maninona tsara hoe ry kalavan'ny ela a! Maty ary e razako ô! Maty à grasse matinée ako marina mafy. Lasa ry Vaniela fa hisao vary atoandro ao a! Dia mba ataovy matsirotsiro ny laoka. Oadray! Fa ho aiza vao maraina koa izany Dada e? Aa! Aza be fanontaniana fa ze asaiko atao aloha atao e. Euh zay fa lasa a. Edre, ary sao dia mba androany ihany ary ilay izy fa sao dia zahay fotsiny no ampiasonin'ny kalakely ity eto e. Ny ahy mantsy ny akanjo ato efa vonona be ny haniko no efa voapasoka tsara, efa milamina daholo. Efa mangotrangotraka e. Ie, fa hoe mbola tsy amin'ity volana ity akory anie izany ry bebe e. Fa ry bebe koa izany tena maika be loatra ka! Mbola hoe amin'ny volana ambony. Ee, ka tsy hihinana matsiro mihitsy izany aho raha izany ko no ny tendako izany tahaka ny efa mangidihidy mahitsy, efa te hihinana matsiro e! Inona koa izao fa ny fahamakian'i bebe handray micro indray izao mahamaika an'i bebe eo ko! Nareo mantsy tena tsy laitra mihitsy rehefa misy fety izay e! Bebe Salanitra tsy maintsy mandray micro! Edre, Draisy, ny taletra ry kalakely ity dia tsy azo fehezina izany na afenimpenina. Izany e! Ee, ndray fa efa hitako eto le te hibitrika, le hirahira firitriko a! Manina kanefa ditriko. Eh, tsy mba omeo kely micro ry kala a! Ah, fa sao dia heverin'i Bebe f'efa any anaty fety aho izao e! Kay, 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 kay! Fa inona izao Rafotsy a? Mba maharary anie izany e! Eh, eh, ka nitady micro aho fa tsy ary nahitako eh, azafady re rainy a! Kay ve ianao niverina natory e? Ah, bebe a! Tena andeha hidina any ambany mihitsy aho aloha ka! Hanahirana anareo eto fotsiny aho fa alao aloha handeha e! Eh, lasa mihitsy aloha ianao mandeha any fa manginainga ny espirako eto fotsiny. Eh, dia mba teneno matetika ihany hoe rahoviana ihany ilay izy fa ndrao taraiky loatra ko. Eshi! Ah, ary aleoko mandrehitra fa za ve hahita tory amin'izany intsony e! Eh, dia mba ataovy matriotrio ry reto mba hahinanana betraka ity vadiko ity fa jereo anie izy ato e, efa taky mitsilezolezoka kely ihany ko. Fa mitsilezolezo ahoana? Ianao angamba mampitsilezolezo azy? Eh, eh, eh koa dia miaka-pofona eo ilay rangahy ity. Narary angaha le teo e! Azafady lesy fa tsary fanahiniko anie iny e! Any ah! Raha tratra ny daka tsy hita maso amin'ireny nareo dia ohatran'ny hoe Baltazar no diso. Ee, ko nga moa tsika tsy efa nisaraka ka! Aza mitady ho fetrifetry le lahiantitra be ty raha izany ko! Sa hiverina hiombona daka tsy hita maso indray? Heverinao fa matahotra angaha? Tairo e! Ee, Mongomongo ty anio fa efa tsy dia mahita tsara ko. Zany ary ny 3 sy 3 e! Aiza izy? Ahoana? Tsisy manana angaha? Efa milaza an'lisany anie hoa fa lolohaviko eto lisany e! Tssy! Mba omeo sopapa kely hoe aloha ry voalavo. Tssy! Le ty ianareo koa rangaha mahihatra be tssy! Ty anie hoa tonga dia miala tobilenina eto e! Aza omena eo anie aho e! Ndraso, ndraso ary hein! Zany indray ary ny bondy e! Tsy nisy tato ambaniko tato e! Ahoana? Efa vita tsianjery io ah! Ary avy eo le resenina any amlah any alako doublenina lesy e! Ho aiza eo lisany e! Miala ny bandy e! Eo aloha raisina ny bobo fa tsy. Kaiza kaiza ry Iskarioty a! Misy hena kely lesy ty fa avia aloha lahy ty a! Malaky lesy fa sao tsy eo ty fa fibatà malama be a! Ka aloha ry zalahy, nahazo raim aloha. Miantso aho Radoara dia miverina eto aho avy eo dia anona fa tsy hoe mahazo dia miala e. Raims kely fotsiny e. Ah! Radoara marina. Dia ahoana ny fandehany e? Vetivety ry zalahy aloha a! Hay, dia ahoana ity e? Nahazo ahy ve lasa ahoana? Ndao aloha mody hikisaka kely etsy amin'ny takon'ity tamboho ity e. Tonga dia miaps avy eo. Andao ary hiala e! Hay, efa tsy tazan-dRaleroa intsony hoe. Zao ary e! Tonga dia any amin'ny Ludo indray vao mijanona, sa ahoana? Zay mihitsy e! Fa ohatrinona aloha izany ny azon'lah teo e? Mety kosa aloha le ketrika nataon'lah. Tsika indray lesy tsy tara amin'izany ah! Misimisy ireto drala ireto e! Ary aleo ariana any amin'izay ireto fanampina dômy ireto fa tsy. Andraso aloha, andraso. Ahoana e? Aza mbola ren'lah aloha ireny fa mahatsinjo ny vody andro merika ireny. Tsy androany ihany ange tsika ny hilalao e. Eny e, marina lesy izany e. Dia ahoana ny ketrika manaraka ary? Ary efa mitangorongorona eto daholo ry zalahy izany e. Eto indray ny inona an'ireto e. Miray associé indray tsika mitsam eto e. Tsika mitsam eto nefa mifanao taimbava be ety ivelany dia zaraina vola avy eo. Ah. Tsy dia lazay mihitsy. Ny iray mihinana foana dia ny iray mandeha fotsiny e. Mampiditra iray moa dia efa vola ny eto. Ah, tairo e, raikitra izany e. Aleo ary aloha mody mifanitsikitsika dia roboka ireo e. Ah, tairo ary. Elah koa tsy mahalany azany na course vitsika na ludo lty e! Tena kozy ange lty zany e! Afaka mifampitesta mintsy tsika mitsam. Tsy vava fotsiny ny anio ry zalahy! Tsy ampafirany akory nefa rehefa tena raikitra tssy! Sa hiantso bandy roa amin'ireo tsika mitsam dia hita eo izay tena favo ary e! Ahoana? Aa mety zany e! Tairo ry zalahy! Iza ny saly isany fa ty ohatran'ny be vava be zany e! Aiza ny phone dia alefaso fa lisany koa toa efa miandry fotsiny ny kaiko. Hum! Ry ol ty fa roboka a! Atsika ny lalao. Ô Natora a! Ô ry Natoro ô! Ee, fa lahy zaza koa ary ny nalehan'izy teo. Endrey, ary izao dia mba latsaka ato ambany fandriana ato indray. Ah, tahaky ny drary aho ka. Aleo atroana ihany aloha fa iny koa ange be marenina be izay tato ho ato e. Ô chérie a! Ô chérie o! Edrey, Mbola velona any ihany ve ianao izay sa dia efa tsy mandre atsony mihitsy e? Miantso ny zaka kely indray angamba le ramatoa iny matoa mitaraina be ao an-drano ao. Nefy kiala Mimi ty tsy taitra akory e tsy misangisangy amin'io biby amin'ny hazo io ka. Reniny a! Reniny a! Aty izy e! Endrey, hay any an-tokotany any ihany kaiky o. Za no reraka miondrikondrika aty ambany latabatra aty. Fa aiza ianao izany e? Mba valio ny olona rehefa mietry fa aza dia miavonavona tahaka io. Mimi, efa ho avy hono izy e! Aza mihetsihetsika fa sao dia tsy ho hitany eo indray ianao. Eh, eh, kay ve ianao ty ary dia aty ihany fa dia tsy ary mamaly mahitsy ranatoa raha ny fean'olona efa mila ho tratraka mahitsy miantso anao ato ambony ato. Eh, eh, tratraka manko e! Mijery ny ao ambany fandriana maty fa tsy ary hoe makaiza akory. Ianao koa dia misahirana. Iza ary ity variana misangy ny bibiny koa? Manina tsara hoe rainy. Variana misangy ny biby no ah! Ianao ve lasa marenina e? Eh, eh, fa biby ahoana moa izany? Ianao anie le resahako rangahy ty e! Ry! Ka za zao hitanao mitan'andro zao ko! Ry saka nantsoinao ry re zany nisangy ny bibiny zany e! Nga tsy io no nantsoina teo? Eh eh! Dia ho loza ny androanao raha izao no hitorana tora! Marina mafy e! Ianao anie no natroko teo fa trary io Mimi io zany e! Edre! Ary inona aloha izany izato lalaoviny e? Edre! Ary toa tarondro kay itony e! Hay re izany tarondro izany! Ary tena tsara sakafo izany ko! Aa! Aty mba iray tetika aminareo amin'io kosa aa! Aleo asaina fandosirana raha izany ko no. Ary mitandrema ianao fa inona ary ity? Sao mba hianjera amin'izao ramatoa ty a! Etsy babeko ianao raha matahotra. Eh, tsary lasa izany ko! Saika hiantso anao fotsiny aho mba handrandrana anah ka, ka izao tsy kilalao anareo ato. Eh, lasa dia mba teneno isaka io tsy hitondra an-dreny any an-trano any a! Tratrako amin'izao kiala salanitra ity. Tonga dia taka tsy hita maso avy ato aoriana ato. Tonga dia ataoko mafy mihitsy. Aleo hitsangana haingana. Odry, fa inona izany midoboka be izany? Toa tsy tafiditra ny varavarana akory aho dia etre! Laniko! Fa naninona ianao ranadora? Toa tahaky mitsikasina amin'ny tany, fa maninona eo ianao? Eh, mba te hatoritory eto fotsiny aho rehefa tsy maninona. Mandehana ianao mandeha. Etra ary maninona ianao a? Ko maninona nefa raha miakatra eny am-pandriana e? Voan'ny andro be eo anie ty ianao e. Kay, kay, maty atao lapotim-benako. Kay, za ndray nianjera marina. Mandrosoa letsy a! Zao ny aty aminay. Ah! Petra-drery re aza. Toa tsy mahita olona mihitsy ah! Aa! Any an-dakozia daholo angamba ireny izao ka. Andro taliana ange ity izao e! Ka ndao tonga dia ho any ary e! Sady efa tena ra. Ah calme aloha e, calme aloha ialahy fa inona ary ty. Ahoana indray e? Ambany andrasana ity ampandrosoana a! Apetraho ato aloha iny sakosy iny hein, dia ndao amin'izay. Tairo tariho lalana ary e! Hum! Hum! Manitra letsy izy izany. Izany ve tsy saucisse lty? Za angamba lesy mety tsy hiasakafo ngamba. Fa angaha koa moa za lty no nanasa an'lah hisakafo aty a! Mba miaraka ato fotsiny lah dia mijerijery eo an! Mandrosoa lah aty! Manao ahoana daholo ô! Mazotoa daholo e! Ao mipetrapetraha daholo e! Oay! Ay moa nareo no miteny an'izany e! Eh, salama ry se a! Ary taiza foana moa izany ianao ry Doara no izao vao miditra ny trano a? Za indray koa ry mama le be fanontaniana be a! Mba ameo sakafo ao aloha fa tsy. Iza? Za koa? Za koa lesy e! Za koa ary lesy mba gagako. Be fanontaniana be izy e! Eh, ary iza moa izany le kely ity e? Toa taky be resaka sahady k'no. Tsy mba misy akory ve ny fifankahalana dia avy dia vary no anontaniana sahady ry lekely a! Manahoana nareo? Kay lety e! Zany sosy tsy miainga avy any? Alandilandina be izy zany a! Humm! Misy miarahaba an'i Ngely ty ialahy e! Ohatry ny toa zany lahy milela molotra eo fotsiny. Oay, azafady tokoa. Ataovy amin'ity vilia ity fotsiny fa tsy maninona ka. Ohatrizay lety e! Fa ialahy ve lty aloha ao tsara? Arahaba an'i Ngely ty nasaina valian'lah ko. Ao tsara hoa. Ialahy koa no ohatran'ny tsy mihaino tsara ko. Dia inona ny atao ao anatin'io vilia io? Fa io mbola misy kaly tonga akory. Hay tokoa moa. Tssy. Le ao anaty eritreritro koa nefa mibosesika be lesy e! Ary aza masiaka be ohatran'io lesy fa lazako am mama lisany eo lah! Ahay! Izy tokoa ry mama ny namako a! Mpiara-misera moa izany e! Mpiara-miasa moa izany e! Dia mba nentiko aty le ry nanatitra. Dia ity no iza ity? Eh Vanela! Naloha mba angalao vary izay roalahy. Eny ary! Ohatran'ny hoe tsy salama saina izany koa ary ve ity naman'i Dada ity sa ahoana e? Tena marina! Mipelipelika be izany sady tena tsy mahalala fomba mihitsy an! Ze vary ato koa aloha ry Dada no arosoko anareo eo a! Sady ianao koa moa tsy nampilaza tsy nampiombana fa dia nitondra an'izao olona tsy fanta-piaviana rehetra izao ko! Namanao koa le sipa kely teo rangahy. Sahala amin'ireny sosisy tsy misy kilemany ireny mihitsy. Humm. Hany ka hoe sosisy tsy mila tsiro. Humm. Miam miam. Resahan'i mama ange ity ialahy a! Hoe ahoana hozy mama? Za tena tsy mifantoka mihitsy fa variana manisa an'ireto plafond anareo ireto ka. Eh! Tahiana ho azy zato vaovao re anaka. Sambasamba zao enao tonga aty aminay ko. Tokony hoe hosorana mena-boanjo enao sa hoe inona? Aa menaka ito saosisy ito dia efa mety ka. Hay! Aza dia misahirana re nareo fa dia zay koa anie ka vahiny tsy nampoizina e. Ie! Tena tsy nampoizina mihitsy moa izany ko! Fa dia ze tato no narosoko a! Dia gaga io! Fa soa heverinao fa vahiny ary izay no zao no arosonareo anay e! Sao mba tsy rariny fa ny ela. Ee, ze misy eo re ikambanana ry Edouard fa inona ary ty a! Zay efa avy nihinana mantsy ko laninay ny laoka sosisy fa io ny ro mahatratron-drambomanga e! Io aloha petrafana ko! Fa io zao mantsy sisa no eo. Ee, de eo matory le kely a! Nenay manko Edouard io efa zatra midongidongy akarina tahaka izao ko efa tsy ary mahagaga intsony e! Tsy le ty e! Ronina raha mbomanga be ty ve rangaha atao inona? Amin'izay tonga dia nantobany eo amin'ny vary. Ty koa ve tsy varin'ampango sisa? Tena raha tsy noana aho aloha. Dia aiza moa izany ny anjara sosisiko ry kiala vaniela? Nahakepo kiala tao an-dakozia tao daholo izay a! Aa! Io re sisa no nisy tao ry dada dia io no Aa ary za aza dadadadaina eo a! Dada dada! Ozy e! Fa inona koa no mahazo an'le ty e? Am'zay mikesokesoka ohatry ny biby ireny ry letona. Aiza aloha ny ambim-barin'i dada ry mama? Aleo zay mipetahana fa ty kosa aloha humm tena tsy lasa e! Akoho lesy! Hanaraka an'lah ry Doara! Aa mipetraha aloha lesy eo a! Inona ary ty? Ee mipetraha enao fa aleo iny ho any e! Ee ty misy zavatra. Afeniko anao tratranà tratrononoko tandroko eh eh trako iainana fa sao dia miverina eo ilay iniko. Ary misy zana-domoina malemy paika misitrika kay ao an-trano ry Doara ao a! Tena zany ka hoe voromanga mihitsy. Le feo e! Ny volony lava be. Tena tsy mba ipetrapetrahako kosa iny rangahy fa jaikoko isan'andro azy. Fa ty izy ohatran'ny hoe miantso dadan'i Doara. Dia ho zanak'i Lery ve iny? Ah, tsy mampino. Dia ahoana re? Inona ny fafy ampiasaina mba hahazoana an'iny? Tena aleo aloha rangahy tambatambazina matetika raha doara dia makany foana. Rehefa mahita lalana tsara ialahy dia tsy gona mangingina ao amin'izay. Tsy maintsy ahy ianao ry Vanille. Izay tokoa moa ilay anarany teo? Vanille sa Vanilla? Humm. Tsy maintsy hanofy anao indray aloha ny bandy raha alina akia ry vanille kely a! Ary aleo tonga dia hidiana tsara ny trano sao dia hanofy mivoaka mankany eo ka ho loza! Tsy misy mamoha an'eo lah ry Iskariota a! Odouard a! Ary iza moa izany ireny lehilahy hoentinareo aty ireny? Izany raha tsy afa-baraka mihitsy marina mafy hoe romatratro ve no nomena azy? Nareo tsy mba miteny vao mba mitondra vahiny aty fa dia mitondratondra fahatany fotsiny. Eish, efa hoe namako ingo. Ee. Fa tairo marina aloha mba omeo chiffre kely ihany ry mama mba atao saron-dalana. Ee, fa mba inona marina moa izany ny asan'ilay kely ity e? Toa traky ny mivoaka maneno sahona dia miditra maneno alika isan'andro lava izao. Ee, rehefa mitsako aloha nareo dia izay fa aza be mimenomenona eo e. Ary hanome aloha nareo sa tsia fa ohatry ny maika handeha aho. Edrey! Ary toa ianao indray no avo lela tahaka ny gisa mangala-ketra ry ilay kely ity a! Mbola ny pension-ko daholo ange ny manabe kibo aty anisany ato e! Dia anisany sady tsy misasatra no tsary mively vy amin'io le zaza tsy misy iraharahiana azy fa dia avela ohatran'ireny tsisy rainy ireny! Ny reniny moa izany dia efa iaraha-mahita fa dia ee maivana ohatran'ny volom-borona e! Ny trofon'ny rivotra dia ny savona any amin'ny tsy hita maso any. Sahaza azy koa izay e! Aleo ny bandy ho père célibataire eto ihany. Ary tsy misy mampanahy anareo ny momba azy io fa calme nareo e, calme ihany. Ano aoka hevitra ze heverako azy ozy. Inona koa no eo fa toa Ambatobe vokatry meteraka ihany hatramin'izao ty ianao. Izany le zaza raha mba ampy tambitambin-dray mahitsy. Mampanahelo. Tambatambatamba zao re aloha izy ah! Ary aiza le drala fa taraiky be e! Eh eh, ko za moa mba toetran'ny tony ko aiza le akohovavy no ho tamana aminy. Humm ry neny koa zany, akoho efa galy fantsy be rehetra ireny ny anareo no mbola alelovana eo. Taitra eo ihany Rabainina e! Oay dia dada mantsy e! Eh tsy toetran'ny. Ka anareo ihany ange mampiredika ny bandy eo e! Ataovy maromaro fa efa ela nijoroako teto a! Aleo mba asiana vidiny koa ny fitalahoana amin'izao fa mafy le mampiady vavako. Mody lesy ry Doara a! Mbola ato ve lah? Ity ity tsy miandry ampandrosoana ity e! Aina be koa le. Fa elah ela be ko. Doara a! Eh manahoana ry se a! Mandrosoa e! Fa aty amin'ny lalindalina fa aiza ve dia hidradriaka. Varavarana eo e! Androso tokoa moa izany ko! Ary aiza i. Oly izany aloha fa haka zavatra tsy. Maninona na elaela any ary anie elah? Eh! Trary maninona mahitrika ka avia ary le mipetrapetraha eto an-tsena. He aza! Inona koa ary izany fiteny be ity izany? Izao marina le tonga fitenenana hoe tsy mivoay. Tia fa ny alika any tia sotasota a! Maninona ozy le kely ii? Aa oa e! Aleo aho eto amin'ity seza ity ihany no hipetraka e! Ty fiakanjony e! Zany raha mba malala menatra mihitsy amin'ity vatana efa manao zig zag be ty! Io ny ndry ry zalanitra fa mandinika be. Araraoty amin'izao ry kala eh! Taky bogosy be kosa aloha ty izy e! Fa izy toa taky maisamaisa kely fotsiny ko. Esy! Aleo alefa ny code manaraka aloha. Aleo mody miondrika dia rorak'ireto vola amin'ny tatinonoko ireto. Oay marina! Ary sao dia mba lasa any ambany seza any le saka teo ry lekely a! Azafady hoe ry lekely mba jereo izay! Inona re ty hitako ty ry lanitra o! Tena loza marina fa niraikitra tamin'le akanjo le volo fa ny sakafon-janako mihitsy no niroraka tao. Eh eh azafady ry lekely fa za koa moa mbola sady manao sport kely ihany a! Eh de tsy maintsy misaotisaoty kely tahaka izao eh tahaka izao mahitsy e! Eh rehefa maraina moa zany de tsy ary maintsy manao an'izao aho ko! Hay! Eh! Mety tsara mihitsy izany ka! Ary aiza ary le sipa kely iny e? Efa ela ihany nijanonako teto fa tena ohatran'ny mbola tsy naheno feona voromailala mihitsy aho. Oay le ty e! Toa misy vola be nilatsaka avy any amin'ny ramamany izany. Kay! Re, reo anie ry lekely mba horony azafady a! Taky nireraka be sahady manko za zany ko no. Ary ianao izany manam-bola a! Izy daholo ve reto ramamany? Ee, efa nanabangana be dia be azy iny ko. Fa ianao kosa aloha mbola tana a! Mampy. dia. Ee, zay koa zany dia manao zay mahamenatra eto ko. Inona indray ilay sanseran'i Urbaine? Efa niady mafy aho tamin'ireny fa mba anjaran'lah indray aloha ny androany e! Inona moa letsy fa tsy hita any e? Ao marina ho aly ity. Angamba manisa an'io mbola miasa. Inona izao no mahatonga an'lah manontany an'izany ka? Ohatran'ny be bôby be ko. Jereo amin'ireny nomeny an'lah ireny fotsiny ko. Pension daholo letsy ireny a! Izy kosa aloha nahazo tombony e! Izany ange letsy ny hivelomanay ao e! Ny azy dada mihitsy moa izany. Za marina mbola tsy nahita ny bain'ny isan'andro. Ka dada angaha tia mivoaboaka ao an'efiny ao izany e? Dia mahita koa lery dia mihiboka ao ny tiany. Ary mety ny afera raha izany a! Ary marina lesy aloha mba asio lasopy kely ihany aloha na composé fa tena mbola tsy mi-calme reny anie e! Nareo koa ange tsy hitako izay tonantonanana vao maraina any amin'ny tanàna any e! Misy kely indray ny akamako dia maneno be a! Ry le ty koa! Andao letsy etsy amin'ny tsena kely etsy e! Sady maika hisera koa avy eo sao ny akamako tsy manana paika ho entana miady eo ka ho raisim-potsiny eo tsika! Eny hoa letsy! Ka inona ary le atao an'lah e? Fa dia commandio lesy fa misy olona tamy iny e! Composé anie ray e! Tsy asiana lasary a! Ary inona ny elah fa elah anie ny endrasan'io olona io eo e! Endraso hoe lesy e! Inona re no vidiany e? Le tiako lesy tssy! Zao lasa le olona. Aa azafady hoe! Ataovy composé koa ny ahy dia tsy asiana ninoninona anie azafady. Sao mba efa nifoka tsipolitra vao maraina tany koa ary elah ty e! Tena efa lasa ity. Fa maninona ry ty a! Tsika kely aloha aza mifanadrohadro na izany aza. Aleo avy eo dia ho hita eo ny composé tsy misy ninininona an'lah ary e. Eh ry fahatanorako marina. Dia novohazinao indray ilay fitia tokony efa hatory. Ry zanak'olona tsy fatratra. Indray nizerana dia latsaka ao anaty le eh le paoziny e. Lavalava randranana, ny orony lavalava marotraka, ny tarehany lavalava, ny sofiny lavalava, ny ratsam-bata lavalava. Mino koa aza fa lavalava koa ny fitiavany ahy. Tena izay fa reko ato anatiko le ainga mampivetry ny ato anatiko ma. Akanao zao mihitsy anie ry le kely le voaloham-pitiavako izay e. Efa eh indrisy fa tsy andrarana ianay fa nosembanan'le mpitrefona be. Kasy izay ny anarany. Kasy eh Kasy moa lesy a. Rehefa za mba mianta amin'iny eh eh. Ary iny dia mahalasam-borona be anao ry Salanitra! Etra e, ray ny marina. Toa tena tsy eto an-tany mihitsy nefa ahoana e? Eh eh, izy, aza anontaniana an'izay aton'izao. Fanginako lalina feno tomany. Aza anontaniana satria fantatrao fa fahatsiarovana no aton'izany e. Antso! Anona ny fahiny angaha satoavako? Mamy anie ireny e! Kony moa ô! Sa andeha hampiaraka kely mihitsy aloha tsika e! Eh, mangina eo aloha ty ianao e! Aleo aloha hitrotrotra kely eto ambony fandriana eto ako. Eh, raha mba eto anilako mantsy ianao ah, dia nisafosafoko tahaka an'izao, dia nofihiniko. O reniny a! Angaha manonofy sahady ianao e! Toa mikofokofoka sahala an'ireny lanin'ny parasy ireny ko! Eh, eh, tena misy parasy mihitsy angamba ato rainy ah! Lasa tsy milamina mihitsy ity fandriana ity ko. Ah, angaha ianao nampiditra vehivavy tato? Edrey! Zaka kely matsy e! He ramatoa ity! Heverina fa tsy ampy hafanana ary aho! Ie, iza ko mahita. Ary andao mihitsy ianao ho entina maka rivotra fa ohatran'ireny voan'ny barika ireny ianao ko! Ohatran'ny voan'ny CTM ny olona tany! Ie, ka voa mihitsy ange rainy e! Ka hitako moa no mitsilopilopy mandreraka ko! Inona koa izao ny idiran'izany? Ary sintomina ho andeha ho aiza aloha aty e? Jiro tapaka matetika reny ny dikan'izany a! Eh, hay moa! Andao! Andao ianao entina amin'ny tanin'andro sitrany eny mba mahazo bara telo na efatra mihitsy e! Eh, sao dia heverinao fa dia panneau solaire ary aho no zarirenao e! Ary avelaonao aho ka! Aa! Zakako ny mahita anao mitsiky dia moditra ato an-trano ato! Andao mihitsy. Eka aza sominao aza raha mba le kely iny mantsy zao a. Le kely inona e? Ee. Eo, eo mipetraha tsara dia ataovy talaky masoandro tsara ny lohanao. Loza ty marina fa neverin'ny le rangahy ty fa loa-baty angambany. Mipetraha ianao fa ianao koa anie no mba mampidesa ahy isan'andro eto e. Aiza ve ko, tsy maintsy lonako loatra foana isa-maraindrao fa mbola mipipy am-pandriana ihany. Tena sûr kosa rangahy fa tsy misy olona ato izao a. Tonga dia hidirako be eo ilay vanille. Radoara izao mbola variana any amin'ny loka any e. Asa izao izay ketrik'ilay ry rehefa mifankahita izay. Dia raha tsy misy olona marina moa izany ato dia iza no vatana e? Aleo rangahy atao hoe misy olona ihany. Aleo manao ody aloha. Ody e! Mandrosoa e! Eh, le kely marina, mandrosoa ianao fa za rery koa ange no ato e! Indray le bebe anti-moldy le ty e! Amin'io ve lesy tonga dia zakambininy mihitsy ialahy miditra ato. Eh, tonga soa ry se a! Petahako any rangahy ty a! Sady be saosy koa ny aty raha ny fitantaran'i Doara azy e! Eh, dia eo aloha se fa haka zava-pisotro kely vetivety aa! Humm! Aleo aloha tsy kilovina ny manodidina sao mba ao ihany ilay zana-demona kely iny fa tsy. Tena tsy ahitana fofompofony mihitsy ato a! Oadray! Zana-borondolo mantsy e! Iza koa no milaza an'lah fa voromailala elah ry Doara a! Olona tararaka be ohatr'ireny ve lesy Edry e! Ary sao efa trary matombina mihitsy ange le kely zany e! Eo eo aloha mipetrapetraha de ataovy ny zita maray mamy be. Zita maray mamy be hono! Zany ve tsy hoe je t'aime? Tena efa miandry vava latsaka fotsiny raha zao paoziny zao a! Kii! Eh, ao ataovy e! Ary avy nisolo akanjo vetivety koa kay izy izany a! Tere reto tapa-jipo sy body kely hum! Raha mamako ty efa namidy marina. Eh, ary toa lasa saina be ianao! Matsiro ô! Eh, efa nataoko be chips koa anie ireo e! Ary sao dia mba mety. Ary hono ary le kely. Hein? Mba iza moa izany ny anaran'lah teo fa tsy ary mety tadidiko mihitsy anie hatramin'izao e. Efa tokony efa voasoratra tao anaty diary. Hein? Angaha ianao mpanoratra Ramama? Ee, mpanoratra diary aho, dia mpanao tononkalo koa fa hay saika hadinoko. Ary mitovy ihany izany tsika ko. Izany ve le kely? Za koa anie mpanoratra e. Aleo mody jonoina moramora eto aloha rangahy. Eh, zany ve ry lekely? Tena mety amiko izany ry lekely a. Dia iza moa izany ny anaran'i lekely e? Iskariota re a! Iza? Ary bebe, Iskariota hoa. Ary bebe nga tsy mahay misarima e? Ianao mantsy e. Eh, ataovy hoe bebe chérie lesy ry Iskariota dia ça va. Elah koa zany. Zany ve? Ah, tairo ary e! Mety be zany e. Eh, dia raikitra zany a. Raikitra zany fa tsy atao kobon'ny zanakareo a! Tsy misy atao misy mahafantatra sao dia wayaka be eo ny bandy a! Eh, ka dia asio tononkalo kely ary aloha mba ho porofon'izany kosa e! Tairo ary, iza moa le anaranao teo? Ataovy hoe bebe salanitra eh! Ataovy hoe salanitra fotsiny satria haingana ary fa efa mba dodona koa ange izato sofiko hiheno anao e! Etsy ary mangala elanelana kely handokafako anao e! Izany ô! Zaho eo. Eh, eny ary, ary haingana ianao e! Salanitra, kanto loatra ianao. Izay no lohateniny a! Oay lery a! Dia babo sahady ary lekely, ary alefaso haingana ry Kesy a! Mangina amin'izay ary aloha ianao e! Eh, ka efa sasa-mihinana. Kanto loatra ianao. Hatsarana tsara tefy no nampitomboiny ahy. Vao nahita andriaka ny masoko no tsy ho faty. Ny endrikao izay boribory toa mahafaty. Ny bikanao mahitsy lavalava tena latsaka ho faty. Ahoana? Mety aloha? Eh! Tohizo lesy a! Endrey zato molotra matavy. Ho tsetsafiko io ataoko tompom-paty e! Ny sofinao miranga mivelatra amboariko amin'ny aty. Ny volonao mitsangana tena hoe avy any andafy e! Aoka re tsy betsaka ny olona. Kanto ianao rangaha alaiko vady rahampitso. Raha sitrakao ampiakariko ry piso. Dia le endrikao malemy ho atosako eo ambonin'ny lovia. Ho arapako isan'andro maraina hariva sy atoandro. Tsy tsy tiako rotsaka azo fa nalanaka aza aho indraiky dia mihazo. Oe ee tena tsara lesy a, tena tsara mahitsy zay ee, mahazo mandry ivony vato elah lesy a ee. Mbola mitohy ange e. Angaha mbola mitohy. Mangina kely indray aloha ary. Ee, alefaso ary fa mihaino ahy e. Nefa aoka kely aloha handinika farany. Etra e, fa misy inona indray? Fa toa amboambo ihany izany. Fa raha izao, tandremo lesy izany. Tena tsy mampihetsi-bolomaso azy akory le farany teo le aza. Vao maika izy nanatona dia nitongy atao bisous hono. Petahako any rangaha ty fa sambany teo amin'ny fiainako koa ny hanao an'izany a! Etro ako o! Tsara loatra ange le fandokandokafanao ahy teo e! Etro orohako le molotra matavy enao ary e! Etsy ary e! Umm. Oay! Le kely ty! Le iskariota be ty fa ataon'ity inona any am-bavany ity soloniviko e! Avereno aty malaky! Kay! Hay ve tsy leranao iny e? Edre! Ilay kely ty tena Tena koa ange e! Tena nify be kay le ty e! Tena koa anie tsy mba natao tsotra le izy fa de avy de. Aa! Aleo mihitsy ianao misaka kely eto sao hita tsy eto ty revy ty ka! Tsy milay mihitsy. Hay le ty aty dia za fotsiny ny avela miandry rery ary. Ary inona izany ataon'ny lisany izany? To, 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 to. Ka, ka le izy tsy, tsy. Ee, aza taitaitra leroa ry Doara a! Somary narary kely reny adiko de nasiako norony teo a! Enao tsy dadenaina mitsy tsinona ko! Ee, de misaotra le kely fa afa-po tanteraka mitsy ah! Ah, tsy misy foana re ry sa, ry maman Doara a! Amin'ny manaraka indray raha mbola torovadrovana ianao e! Humm! Tandremo lesy zany ry Doara. Efa tsy hifanavotra intsony koa zany amin'izao ry Iskariota a! Tairo, mazaka miady irery koa ange ny bandy e! Inona ary lesy ty tadaitra be ty a! Za anie le ty niandry an'lah taty e! Niveriko f'efa lasa aty lah rehefa tsy hita tao tsony! Kay elah tsy tato dia aleoko aloha nanotra ny mamalisan'ny tatiko. Saika dorana tato anie lty io raha tsy voavonjiko e! Kôzy ve lty? Eny hoa! Ka sao dia ho entina any amin'ny hopitaly aloha nareo ty e? Ee, efa tsy maninona aho ka, ary avelako aloha ianareo fa ndeha hamonjy an'i dadanareo any ambony ako no efa mba tsy dia maninona ako. Ary lasa aiza hoa i Kala Vanela ry mama? Lasa nijery kojakoja any an-tsena any angambany izy teo e! Hay e! Ary nankaiza koa ny solonifinareo no toa milentika be molotranareo izany e? Eh! Nesoriko mihitsy aloha fa nahakenda le izy teo ko. Ary eo ambony ao ihany izany le dadan'i Doara a! Raha mba tratrany teto moa izany izay le teo, ary lasa niantsena any koa kay le sipa kely iny. Izay no tsy nahitako azy. Dadabe a! Dadabe ô! Ahoana e? Miantso angaha kely izany? Mba avia moa re mba miaraka amiko ato an-dakozia ato e! Fa misy inona ato aminao ato e? Ka efa ela ange izay dadabe tsy nitantara angano taminà tsony e! Mba sady mikarakara sakafo ato tsika dia dia tantarain'i dadabe angano indray aho ko! Le resakitsika farany iny izao no tsara tohizana! Le hoe ahoana moa izay ry kelakely ity? Le hoe Iagamainty sy Andrianampoinimerina iny e! Tiako henoina be ny tohin'iny ry dadabe a! Amin'izay koa masaka ireto nahandrontsika ireto mandra-piresakitsika eto e! Ka mahazo toerana ary ianao e! Ie! Dia izao ny tohiny. Hitandriko fa aiza ingahy? Miaga mainty mihitsy ny mandatsafa ny andriana hiarovana ny ain'ny olo-meloka sasany. Ka nahalaza azy hoe haka mainty mpamelona. Indray andro, fony mbola heloka mahafaty ny mihina baraky fa hoe andaniam-bola be tsy amin'ny antony, dia nisy olona tratra ka efa ndeha ho entina alohan'ny hamonoana azy. Nefa alohan'izay dia mba nangata-baraky indray am-bava farany izy. Nolazainy tamin'Andrianampoinimerina izany ka nomey izy e! Araraotin'ny haga mainty anefa izany ka nataony hoe, Hono hoa tompokolahy, mamy ve re sa mangidy? Namaly Andrianampoinimerina nanao hoe, Mangidy! Dia hoy Akamandy hoe, Ka atelina sa arora? Dia hoy ny ray, Arora! Nanontany ray ny ray, Rora tsy mahafototany ka hamonoam-bahoaka? Teo dia. Nieritreritra ny andriana ka nasiana ny vahaina le meloka ka nafotsitra. Aa, raha azoko tsara anie izany ry dadabe dia dia mba nihinana koa anie izany le andriana matoa nahafantatra ny tsirony e. Tena lalin-tsaina mihitsy ity zanako dadabe ity a! Ity indray ny tohiny ary e! Indray mandeha kosa olona nangalatr'omby no notaritina hotapahan-doha tany Ambohipotsy tany. Nifanena tamin'ny akamainty ka nataony hoe, Tehirizo eo aloha dia lasa izy nandamy resaka tamin'Andrianampoinimerina. Mody nahajafainy hoe, Manahoana ny olona raha mba misy disifonana? Namaly ilay andriana ka nanao hoe, Aiza no misy disifonana? Dia hoy Akamainty, Misy olona hovonoina ka hovelomiko. Nanontany ilay andriana nanao hoe, Ahoana no hamelomanao azy? Mifona izy hoy Ziaka Mainty, ary hitako marina izany tompokolahy ka aza teny omby no atakalonao olona. Dia hoy ny andriana hoe, Andeha velomy letia. 30 vidin-doha no nampandoavina azy. Dia nandoa onitra izany le nangalatra nangalatra dia navela ry dadabe e. Eh! Ary inona hoa no nahatonga an'ilay teny hoe tanety lava misy sainany e? Henoko tany an-tsena mantsy izy izay. Mbola ry io ihany izany e! Ah! Indray andro nisy nangalatra ny ombin'Andrianampoinimerina dia hoy izy hoe, Ento any e! Vonoy ary an-tampon-tanety ary! Dia nentina ary narahan'Andriana sy Iakamaintimaso. Nony nisasaka ny tanety dia nanatsafa moramora Iakamainty nanao hoe, Lava ny tanety ka misy fisainana. Manao ahoana ry olona ry raha averina? Lava ny tanety ka misy fisainana. Hoy ny andriana miatoka. Indro avereno izy. Dia naverina ilay olona fa tsy novonoina e. Dia ahoana akia ry Sylvia a? Mba vita ve akia ny devoir matematikan-dry izay iny e? Tena akia tena tsy vita fa tena sarotra be a! Tokony mba hampindry za zao nanao an'iny ko. Ka ny ahy koa anie akia tsy mbola vita e! Andao hangataka any amin'i Mamy Tiana akia tsika! Sady iny ne mahay matematika be e! Humm. Tena io le anjely kely le ty e. Ary mbola manao tantara izy izany a! Aleo tonga dia hanatonako eny. Bonjour ndry. Oay! Ianao koa dia manaitra a! Iza moa azafady? Za ihany e, Iskariota. Ao angaha bebe na dadabe na i Edouard? Aa! Tsy ao izy ka! Fa ahoana? Tsara izany ka! Mba antsika sy ndry irery izany ny entiko. Sao dia ampiany ndry hanao tantara aloha e! Ahoana koa izany? Ay! Say vao tsaroako. Ianao kay le naman'i dadanay iny e? Le tendakanina be tamin'iny e! Sady sain-doaka be a! Aiza koa dia hoe tendakanina e! Izany ko! Ny loakanareo mihitsy no tia ahy amin'ny reniko, ary ndry kay miresaka be a! Ndry! Vato ary moa ry se vitako ny mampiresaka azy ko! Tediavinao hiavonavona indray aho izany? Mety amiko tsara kosa izany e. Ary aleo ampidirina ny resaka raha izany. Ka hono ary Vanille? Izay moa ilay anaran-dry teo? Vanilla fa tsy vanille izany ka! Sh! Aza dia manala baraka. Hay moa! Azafady ary e! Hum! Ny tena koa efa zatra mivarotra vanille dia izay foana no voatononako. Ee. Sady vao avy nivarotra mihitsy aho io a! Sao hividianana mofo mangahazo aloha ndry e! Hein? Oadray! Sao dia heverina fa tsy ampy mofo mangahazo ary ny fahitanao ahy aty e! Mbay tarika a! Tena le mpidongy tacos ny an'lah tony raha izy kafa tsy tia an'le ambany lenta a! Nefa ialahy ity na ariary 100 ary tsy misy akory aty am-paosy. Ary efa tena tompon'izany tony Rasoavipaoziny izao a! Ary sao dia, sao dia mba diso adiresy kosa ary ianao ity e? Hein? Sao dia tokony tsy aty amiko ianao no handondonako? Ary angaha efa fantatry ndry le tia mibandy hatongavana ka? Ary izy an! Humm! Olona paozina voay be ohatr'izao ve mahagaga e! Nefa anjono hono izy dia mofo mangahazo hono no atao kankana anjonoana baleine. Oka kosa rangaha! Sss! Ary raha. Eh, ka inona hozy zato manome anareo rery ato ry Vaniela? Nga efa lasa adala sa edre? Kay ve le kely Iskariot ty ato e? Mandrosoa ry le kely a! Aiza ve dia ho eo avelany eo fotsiny? Andrao, andrao, andrao mandrosoa e! Tena aleo aloha andeha ry Vaniela fa kay tao nisy olona ihany ko. Ka dadanay irery anie no tsy tao no tiako lazaina taminao teo e! Fa ny anao moa dia natao indray manontany izy rehetra ko! Eny e! Zay aloha fa mandra-peo anao bebe a! Edre! Bebe ahoana e? E! Aty ianao aloha fa maika ho aiza e! Kay! Kay! Aza sintomina amin'ny tady kilaotiko aloha fa hiborotsaka eo anie io e! E! Ataovy mihitsy kanjon-dry bebe a! Mitady hitsoaka fotsiny izy ity ko! Tonga dia ataovy eo imason'i bebe eo mihitsy le le zavatra saika nolazainao tamiko teo haingana. Tena hamoatsabona eto koa ity sipa kely ity marina. Tena mbola miala sakana ity. Avelao re aho aloha fa rovitra eo anie ity akanjoko ity efa manify kely e. Mba oka re ry. Ee, avia aty oa. Ae, aty mahitsy ianao aloha ko. Oka re aloha e a. Fa Angaha moa tsy mpisera vanille indray ty se? Aty io aty! Ataoko taky mandritr'omby tany ambanivohitra mihitsy ity raha vao be aloha eo! Aty io aa! Eh, alao rohitriko tahaka an'izao mahitsy! Zay! Zay! Aty io a! Fa misy inona ato e? Eh! Toa ohatran'ireny mpangalatra akoho tratry ireny! Tonga dia faizo reniny a! Oka re radadany a! Mpanatitra taratasy diso adiresy ary re a! Eh, ka ny tokotrany, kay moa mpanatitra taratasy tokotrany le kely tiako, kay tsy le, tsy ato le lot 586 e! Eh, efa atsy andrefana atsy ry le zatovo a! Ary mandehana haingana fa sao dia tratratra olona ao ianao. Hum, misy raha tsy mazava ao a! Tonga dia nalefan'i Bebe le Iskariota vao tonga dadabe. Dia lot 586 hono. Ary efa mifanome kaoty izany reto a! Mba jereo tsara lesy ny taratasy aterina fa sao hampidi-kizo a! Tss! Fa inona izao mikitaba be ato izao zareo a? Ary ialahy tô tonga matetika aty foana ry Iskariota fa ahoana? Ka saika hitady an'lah anie aho e! Ialahy toa tsy hita hatramin'ny mihetsiko. Fotsy varavarana. Tssy! Ty! Angaha! Eh eh! Ary mandehana ianao rainy miakatra fa sao dia hi-decharger eo ange ty ianao e! Ny tension anao mako e! Ianao mantsy tsy dia mahazaka an'ity masoandro be ity. Andrana re miakatra e! Misy tsy azoko mihitsy teto a! Fa inona ry Vanela no niseho teto a? Ary atao inona ireny vato an-tananao ireny? Eh, nanao tratraratra eo re izy e! Mandehana ianao miditra any an-trano fa mila miresaka kely isika ry Ndroara androany. Humm, za koa endraso. Fa za moa ve ity tsy efa niteny an'lah hoe aza tadiavina any an-tranonay any a? Zao elah ohatry ny tonga matetika any foana. Ka elah anie tsy hita trace mihitsy e! Aiza ve lesy ka lasa mangina be ny bandy le ty e! Enao mihitsy no tsy hitako. Aiza ve lesy tsika mitsam dia mifanao fotoana eto fa dia misy fotoana lah tsy hita eto mihitsy. Sao mba misy zavatra hafa ary lty e? Zavatra hafa inona koa lesy a? Hay ialahy hita any an-tanàna matetika io ko. Niresaka tamiko ange lty Mamy e. Ny aza hita ka ny tantarain'le antitra be iny ny secret le aza. Hita an'lah fa tsy maty elah. Haiko anie lty ialahy e. Voahay be tsy mifidy katsa maina. Eish. Aiza koa lesy e. Ary avadio ny sera aloha fa dia sao ho lasa maina be tsika mitsam androany e. Manana ihany anie tsy manana namana an'lah ka. Ary maninona moa lah no manafina talenta ohatran'io e? Hay le ty kay mpanohitra manan-talenta be ohatr'izany dia manafina talenta fotsiny. Zany anie hoa no lazain'i mamanay e! Hafa bizana mihitsy hono izy rehefa ialahy no maka an'ireny. Ka ny talenta rehetra lesy tsy filaza a! Ary nahay nandainga ihany kay le bebe be iny a! Ika niahaka teo no nafenina le aza. Ka zao alo ty e! Hum! Maninona moa raha manova ketrika tsika mitsam? Nareo toa mba manana talenta ohatran'ireny ihany ko! Andao rangaha hanokatra salle de massage e! Ty vao tena loza marina! Aiza ny ahaizako an'izany? Sa tsy hanaiky mihitsy izao le bandy io a! Ka ahoana e? Raikitra ve e? Ka ny tanako anie lesy spécial ho an'ireny olona hanitra be ireny ihany e! Tsy mahay aho vao olona tanorako, indrindra fa hoe bandy aa! Tena. Aiza koa letsy nisy an'izany a! Mba ataotao fotsiny ihany letsy a! K'raha tsy mamaly laisany izy ity ko ataotao fotsiny ihany. Nareo koa toa ohatran'ny bandy voan'ny aretim-pitiavana ko. Raha tsy mitanondrika eo dia meme ho azy ohatran'io fotsiny. Eish! Aa! Aleo rangahy hijanona any rehefa tsy mety a! Tena azafady lesy fa tena tsy ao mihitsy aho lesy ry akama a! Tsy haiko hoe voan'ny gripa ve sa voan'ny tazo fa tena tsy milamina mihitsy lesy ny saiko eto a! Inona akia ny idirany? Ny sainy hono ny voa dia ny gripa sy ny tazo no omeny tsiny. Bebe sy dadabe ô! Ato ihany ve nareo e? Mandroso retsy a! Mitsilailay eto ambony fandriana eto ihany e! Odry! Ary fa maninona koa io bebe io ry dadabe a? Toa manjonitra kely. Tena tsy haiko re anaka fa roa andro izay no tsy nahateny firy a! Tahaka ireny voan'ny aza manadino ireny. Zany a! Nefa za io zao manana vaovao tena tsara be ho anazy. Hoe ahoana izay ry Vaniela? Ka efa akaiky anie le fety. Dray, le fety inona ry kialakely? Fa tonga dia niarina tao mihitsy bebe. Fa le raharaha zanak'anabavin'ny rafozan'i dadabe re! Eh, kay tokoa moa ry kialakely misy an'iny. Efa saika tsy tadidiko intsony marina mafy. Dia misafotofoto koa ange le fiainana eto Iarivo eto e! Tsy tadidiko hatramin'ny mihitsy aza ko. Ka etsy loha angalaoko fahafaingana ary kialavaniaila. Malaky ndriko e! Aa! Fa nga hoa le izy ato amintsika ny atao e! Eo bebe no mitady hanadio trano eo sahady. Ee! Angalaoko vava hono re izy atao micro a! Zay mahitsy rehetra ee! Zay mahitsy le izy. Soa ihany aza fa nisy tety tetsy Androtrano teto ko ee! Ary alao atao haingana repetition ee! Fa sao hanala baraka tena any mantsy no dia mila omanina tsara le izy rehefa handeha ho any. Sady amin'io mino aho fa tsy ary hisy mpanentana mihitsy io fety io e! Ny fianakavian-dry Natoa mantsy toa ohatran'ny badrahodra izay ihany e! Badrahodra menakavy izy ao. Na ny micro aza mety ho atahorany ko. Ah! Bebe ty nama tena hoe mahalatsaka ka! Manina ikala kely ahy e! Tena natanjaka vetivety teo mihitsy izy. Sady raha afaka pitsiny aloha izy ry bebe e! Eh, hay tokoa, efa akaiky izany ary dia mangina aloha ndriko. Tsy mivoaka mihitsy mantsy le espira ka raha tsy raha ohatra ka hoe miteniteny eo ndriko. I bebe poeta, zay no etronareo ahy rehefa any. Tandremo sao adino zay a! Zay manko ry Cassie a! Ohatray, Ranatora maty e! Otry! Iza koa ity i Cassie lazainao? Eny hoa ry dadabe! Ee, i Cassie e, i Cassie, i Cassie kapoaka. Samy mangina aloha nareo a! Dia aleo aloha ampiakarina tsara ity kifafy ity. Ee, atao tahak'izao mahitsy. Ee, manao azafady ry izy menakafy fa raha mikaratrana ny valiha ka mikoritrana ny koritrana, raha mikaratrana ny antrakira sy ny antroatro ny mpikorana dia. Dia ny ao an-traiko fa ny hatram-panahana hatram-pandrano no atrerovako ny hatrohatron'ny rom-patraka e. Za kosa ry hiantreto dia tsy hisasasasa tô antrantra fa hitlantolanto tô hatranga. Ko zany ihany angaha no alorako ny arahaba fa ny tonga tsy miarahaba hono naman'ny tezitra, ny arahabaina tsy mamaly naman'ny sosotra ko arahaba toa tana masoandro anie ianareo. Raha tana dia tana matakatry ny sarotra takarina ny tana mandray, raha maso, maso mahatsindro ny takona sy tsy hita maso te hahita. Miarahaba tompoko lahy dia finaritra tompoko vavy e! Mety ve zay ry kalavany ela? Vaniela! Ô ry Vaniela! Ahoana izay ry dada? Ahoana moa ity laoka anana lavareny tsy misy fiafarany ity e? Angaha bebe tsy mba nanome vola intsony? Amin'io tsy misy voatabia sy tongolo akory fa dia menaka fotsiny ve rangaha? Hii! Ka izay ary no asaina vidianako? Ary angaha moa za afaka mamorona e? Mividiana anana hozy izy dia izay no ataovy laokako. Dia tsy asiana akory ve na dia hoe voatabia iray aza? Na hoe tongolo? Fa dada ve zany tsy mahazo teny gasy e? Sa atao amin'ny teny frantsay? Il n'y a pas de voatabia et tongolo juste anana. Aa ary za aza izestiavana eo a! Humm fa ohatrinona aloha ny vola ampitondrainy anao miantsena any? Aa 500 ko! Fa heverin'i dada fa navangako nga? Ko raha tsy ohatran'i dada tamin'ny mbola kely aho ko! Za kely aza mba vingavingaina a! Azafady. Mahazo amiko le zaza tsy misy Amin'izay be sira be a! Fa sao heverinareo fa any amin'ny espace ary ato na mamonjy fety ny olona e! Ato daholo izay tsy ihinanan'ny olona sakafo ato ve rangaha? Ary fa maninona koa ary mama no lasa kikina kely ohatran'izany e? Toa tsy misy mandeha amin'ny laoniny daholo ny ato an-trano ato amin'izao. Inona izao mampingonongonona an'lah zao e? Angaha tsy ampy le vary? Mbola misy ampango ao fa tsy mbola nikofoko ka. Zao foana ve ry dada ny laoka ato isan'andro? Sa sao dia manao traitement ana anana kosa ary nareo? Raha zay angaha ka tsy mifaka? Manasa kibo lesy tsika a! Sady efa miha-manify koa anie ny eo am-pelatanan'ny renilahy e! Tsy azoko hoe miha-manify ahoana fa angaha nesoran'ny mpamatsy pension ihany? Tena tsy haiko intsony letsy a! Ary manasa kibo ahoana koa e? Fa misy inona ry dada? Ô letia a! Angaha tsy maharaka ialahy hoe hisy fety be rapitso? Oadray marina letia e! Ary tena mba tsy tadidiko iny a! Hay ve rapitso iny e? Tandremo leroa sao dia hanala baraka alina a! Havako daholo ny any mantsy. Lany ve ry dada? Maika hanasa vilia nge aho e! Zay ve nama dia mbola tsy lany ihany nefa anana matsiro be ny laoka? Eshi! Laoka tsy mba nananako ve ny ndry? Anana! Anana tsy manana anabavy. Neh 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 e! Malaky ry mama a! Nareo ange sisa ny andrasana e! Fa inona ary mbola maha be kononkonona anareo ato e? Ndrekaky io! Eo amin'io fitaratra io foana ve rangahy? Manoatra noho ireny atao raharaha ireny? Amin'io loko mena ahosotra dia firy minitra eo ihany? Ô ry dadabe sy bebe a! Malaky moa nareo fa taraiky be ne e! Efa mba nifoha maraina ihany fa sao mbola tsy tafaly eto ihany ity marina. Manao ahoana re mianaka? Dry! Angaha mbola tsy voaditra ihany le taratasy e? Tsy mbola mandray izay fa andeha hivoaka aloha izay io a! Aa ka, hanaraka anareo aho fa tsy hanatitra taratasy ka! Maninona? Zao vao tena hoe diso adiresy ity! Sao dia mba narian'ny havany tany ary re ity olona ity marina mafy e! Zato hakantonao ry Vaniela. Kay! Le robe manara-batana miaraka amle volo mikopakopaka oay le ty e! Fa tsy le bebe be ry ve ty tamty e? Tssy! Kay zato fiakanjo ny marina Ee, tena. ee, ary andrao amin'izay handeha. Ndry, ary angaha izy kariota koa mandeha? Hay koa ve lahy vato? Ee. Nafarako izy ry mama, amin'izay tsika mba maromaro kely e. Fa angaha moa tsy efatra ihany no tao anatin'ny invitation ry bebe a? Maromaro kely ahoana koa ary izany? Humm, any ambanivohitra angaha misy an'izany e? Mandeha foana io fa tsy misy hoe inona. Ie, marina mihitsy izany. Efa fataonay any an-tanàna mantsy io e! Ka etsy ary zakambinika ianao ry Salanitra sao lasan'ny olona any a! Edre loza ko ty marina, ty ko de manimba pasipaoritry. Aa ok aloha rainy a! Andraso aloha hanamboatra kiraro kely aho ko tonga de eto dadabe anareo rankizy a! E io ry vaniela tonga de eto dadabe a! Zahay kosa aloha tsy hiaraka aminareo ry mama sy dada fa any mifankahita ka! Nareo tô manao fandehana dokotra be ko! De de ahoana izany? De ahoana marina izany? Tsy. Ah, andao letsy ah! Tsy miaraka amin'ireo izany tsika. Hi! Ndana koa nareo mandeha any daholo e! Vitako ny ahy reo. Ok aloha letsy ah! De sahantsika ve ny hamela an'ireto handeha irery any? Hita mihitsy ity hoe mikendry zavatra hafa fotsiny fa tsy tena izany akory no ao an-tsainy ao. Hita mihitsy hoe tara be amiko a! Sady mangata-maso ihany. Hum! Poa! Eh, mandrosoa le rehetra a. Eto mbola misy seza malalaka. Ao mandrosoa e, eo mandrosoa daholo. Eh, mandrosoa e. Raha mpita Iza izany an? Jereo ity izy fa efa mandray anjara sahady. Tsy laitra koa io ramatoa be io ka. Tsy manaiky mihitsy. Satria ary lasa aiza sahady koa le Iskariota teo e? Tena tsy manaiky mihitsy ity vadinao ity ry dadabe a! Jereny ity ataony e! Eh eh! Efa fanaony io rehefa mamonjy fety e! Izao mihitsy izy. Efa antitra ary izy io fa tany fa tany rano ozy ianao. Aiza ny tany tsy tonga an'io? Hum, fa tsy le ry ve ry misera sipa sahady ry e? Hum, tena izy mihitsy io e. Ny ahy koa zay. Oay be tsy. Ka rehefa sady efa nahazo toerana moa izany ianareo a! Azafady e, azafady ry izy mianakavy. Izy ity moa tokony natao hoe amin'ny varavarana vao miditra fa saingy adino e! Ny tena koa somary efa be lehibe ihany ka aza tsiny re ry izy mianakavy e! Hitantsika moa fa ny zava-pisotro sy ny tsakitsaky eo ivelany eo, io moa no antsoina hoe cocktail e! Na tsaikoka sy goka. Ka engaviana isika rehetra mba hiandray anjara de somary mivoaka kely daholo indray zany tsika manapitra azy ao eh ka mivoaha hihinana ry zareo a! Misy ny mamy a de misy ny masira le mafampana mba jerijereo e fa io mantsy ny mandrisika antsika hihina any ny tsaky de raiso ny vera e! Ataovy ze mety tsy misy akiera. Ary inona ary izany sakoroka be etsy ivelany etsy izany? Za koa variana amin'ireto mavo ranjo be ireto fotsiny ko. Fa misy tsara kosa aloha aty e! D'origine hozy Black Nadia. Hum! Tena aleo aloha hamonjy etsy sao dia taraiky kalo io ka. Loza mitaingina valan'omby eny ty e! Efa laninay ny labiera ty a! Tsy quoi zany e! Mbola hitako bobaka be ao an-dakozia ao. Ary le ty efa lava tongotra be a! Lanin'ny alika any nge ty elah! Tsika indray efa natsindrona hamontana ka! Ary tairo aloha mba mikisana angalako an'ireto mofo gasy ireto e! Iny indray no tsy hitako olo ty! Ako raha tsy tezitra lesy ko! Tsaky isan-karazany ireo ve lesy misy dia inona ny safidin'lah an? Raiso fa mety daholo ireo an! Ka tsy misy mifidy mihitsy lesy le izy dia mampalahelo ah! Ary ao lah fa tsy. Hita mihitsy hoe tsy mivoatra an! Tsy miova mihitsy. Tsia! Efa aty anaty fety koa mbola mofo gasy ihany no atao tsaky. Hum! Amin'io ilay toaka gasy be mihitsy no raisina. Hafa anie izany e! Eh eh! Andao mba hatery eny amin'ny toerantsika ry Vaniela fa reraka mifanisika amin'ireto olona maro be ireto aho. Ah! Angaha dadabe mbola tsy nahazo mihitsy e? Mbola tsy nahazo e! Isaky ny voandray aho dia misy manosika foana dia tsy voaraiako ilay izy. Ka inona izany no alainao an'i dadabe? Ary angaha tsy mba haka anjara etra amin'ilay trano mpivazohoka ianareo mianaka ireto fa toa maka toerana tsara eto e? Eh, efa teny ndry izay ry bebe a! Ay! Efa nahazo ny anjaranay izay dia naka toerana aloha fa tena reraka be ny dadabe nijoro ela be iny. Orika lavaliela. Ah. Eh, ary efa mihetron-driko ve ilay sachet? Tokony efa mietakitrika mantsy zaho a! Fa angaha moa tsy le asiana henakisoa no tondrana an'ireto e? Eh, ze azo atao reto dia ataovy daholo a! Tony koa mbola tsy mpiady mahitsy. Mihanahana. Vao eo am-panaovana formation anie izaho io ry bebe fa taiza tamin'ny fiainako ary no nisy ohatr'izao e? Odry! Efa manina koa ity raibendriko e! Jereo kely aloha reto hoe maninona izy io a! Fa maninona tokoa dadabe izany e? Ohatray? Misy inona hoa ry bebe a? Totozy fotsiny ne eo amin'ny tendany eo e! Loza ity marina! Eo, e tena kely ity! Eo aloha reto mba tsofy kely ho fitombena fa kely io a! Ao malaky ny boky e! Efa hoe tsofina ho avy fitombena! Fa nga io akoho no hoe tsofina e? Inona koa ary izany ataon'i bebe izany? Dabohina mafy ohatr'izao fotsiny lamosiny! Tsy tsofiny izany akory! Izany daboka kely ndriko izany ve hahavita inona akory e? Ary angaha tsy ary misy aletra vangina zy ireny eo? Inona? Eh, ity misy. Avy dia tonga dia ataovy amin'ity rehetra. Haingana. Ory bebe a! Hamono olona ve ianao ty e? Tsy mety iny. Eh, eko dia haingana azy no ataoko. Io, io, io fa izay fa mivoaka ilay izy. Ah, ah, tena saiky. Ah, saiky tsy tena saiky tsy levona. Fa inona koa anefa ity nataon'i dadabe ambavy ity e? Ah, ka le madelenina nomenao aho teo no nonononoko taoko. Ka nitsaoka tao an-tranon'ny solonivoko dia saika voateliko tao. Ah! Edra! Edra ary me loza raha natora fa le loza mpahitsy ange no tena mampime raha izany e! Fa angalako bebe rô amin'ireto zazakely rehetra aloha ianao raha toa ka tsy ampy nono. Eh eh! Aza mangala-baraka eo ianao fa efa tony tsara zao. Aleo hilamina reniny e. Hum! Bebe kosa e! Zany koa moa ve dia ho hita atao e! Ary misy miantso anie bebe zany e! Ohatra e! Ee, taraiky bebe vao efa marina. Avelako kely aloha ianareo fa hiasa kely aho. Ee! Ary mba moramora ihany koa aloha fa sao dia azeran'iny talon be iny nareo a! Ee! Bebe hoa! Moramora a! Tena sahala amin'ny omby lanin'ny fihatra izy iny marina. Ka manao azafady e, rehefa samy voky tao ivelany tao moa izany isika dia mangataka fandrosoana amin'izay, dia samy mahazo toerantsika mianakavy. Oadray, enareo mianakavy mantsy e. Hay ry mama Doara mihitsy re no tonga fitenenana ity e. Fa aty izy toa tsy azoko mihitsy ko. Aty amiko foana ny masony. Hiboredika eo io farany fa aleo hanao io ka. Omeko ny topy avy ety io dia tsy mahazaka micro io. Angaha milay be lty le fety ny Tom irery mihitsy lah zany. Ah tsy misy ohatran'ity mihitsy lety e! Fa aiza aloha le kalo fa toa mbola tsy tonga ihany e! Ny tenda ato efa mirangorango mihitsy a! Angaha tsy vokin'le mofo gasy tatsy e! Sady mpanambady koa ary mbola tsy tafiditra ato ko hikaly ahoana sahady ary ialahy zany? Ary hono lty? An! Iza lty retsy sipa kely retsy? Aiza an! Dia ry amin'ny sisiny ry koa hitanlah ry e! Ary le miaraka amin'ireo ramatoa roa ireo? Tena ialahy ty lesy tsy misalasala mihitsy a! Amin'io faritana daholo izao rehetra izao. Zanak'olona lty ireo a! Zany koa ve lesy dia tezitra a! Raha tsy manao an'izany anie le ty dia tsy hahita vady ohatran'lah ohatran'izao e! Mangina aloha lah fa tsy misy ijerena an'ireto mpivady miditra ireto e! Eh, ny bitro ilay olona no raisina amin'ny sofiny a, ny akoho no raisina amin'ny tongony, fa izy mivady kosa dia ho raisintsika mitehaka mafy be e! Ataontsika ry hatrany Antsirabe hoe raisina mitehaka mivazavaza re hatramin'ny Morondava. Ary tsy ajanony izany tehaka izany raha tsy tonga eny amin'ny toerany izy roa kely. Alefaso avy e! Raha tsy voasazy aho toa hitehaka tsy ankijanona eto le ty. Alefaso foana le tehaka aloha e! Fa le série an'le roa koa aloha bomba be a! Ahoana re ny fika amin'ity e? Fa nareo ve noana e? Ohatran'ny tsy ahitana tehaka mihitsy na ray ary. Ny olona ve lesy no mahazo vady dia lahy no asiana ny tehaka tsy ankijanona eo a! Raha tsy paiso a! Eeh mba miara-mifaly letsy a! Inona ary ity mialona be ity? Alina mihitsy moa ko. Maninona? Aleo rehefa tonga ny vary hoa. Hay, dia ataovy betsaka ary ny tsodrano e. Rehefa fetrako izao moa dia tsy maintsy misy foana ny taraina noana sy ny mangetrahetra ka indro misy hatsikana kely ho anareo mandra-pahatongan'izay sakafo izay. Ireo tendan-kanina rehefa mikaly dia maka toerana tsara ary koa falifaly. Arahana rano divay moramora ka lasa matavy sy voatavotra mora. Rehefa resaka sakafo no resahana dia tsy misy akamoana, mihinana foana tsy misy fiatoana e! Tony koa mamely akaiky tsy. Aleo rangahy aloha ny bandy hivoaka kely any aloha haka rivotra. Mba eto misy havako. Paoly ty e! Bandy hivoaka ho aiza indray lahy? Hitifitra kely any lesy aloha. Fa bebe kely aho rehefa tonga le nendasana e. Manoatra ve lesy ny miandry filoham-pirenena? Mandana koa e! Angaha crédit niarahana nividy ny crédit an'i bandy no bipena an'izao olona rehetra izao. Ampidiro crédit any bandy dia mandeha sena. Inona koa lesy ny crédit aty e? Tanàna ambanivohitra be aty ve lesy? Lasa ny bandy aloha e! Aza adino izay a! Ndana mahazo any e! Voa tamin'ilay hafatr'i Bebe teo angamba dia avy dia nipitsika ilay Iskariota. Hum! Sady tsy mahasahy nitraka mihitsy izy nandeha iny an! Kay mba saro-kenatra ihany. Ireny ny sakafo ry dadabe a! Hitadiavana vodiny ve ianao sa ahoana? Hay izany! Ireny e! Dia ataoko ahoana koa ny hihinana vodiko sy ry Vaniala? Nefa tsy maninona fa ataovy ao anatin'ilay sachet ny entina resy bebe dia any an-trano any miala liana tsara e! Hay, andraso ary e! Ireto akaikitsika ireto koa mpaka mijerijery be daholo ka! Ary lasa aiza koa ary bebe ty e? Izy izao mahay momba an'ity ko! Tonga dia ataovy eo ambony latabatra eo re dia asesefo ao anatiny ao daholo ireo anaty vilia ireo a! Fa dadabe ve ahoana e? Chut! Tsy mahazo atao hitan'ny olona anie izany e! Oh! Afa-baraka eto tsika ko! Sa ve mahalala? Hay par silence izany? Ka maninona raha takomako ndry dia atao afera e? Le aty e! Dadabe a! Lozantsika sy dadabe miady hevitra eto fotsiny e! Sao lanin'olona daholo le ady kle. Fa ahoana izany ry olona? Angaha tsy mba nasainareo izay? Tia tena kosa nareo e! Avereno daholo aloha le teo fa nareo kosa e! Ronina menaka anie sisa reto ry dadabe e! Sa tsy hitako izay alaina amin'ireto ka! Eh! Reto koa tsy mahalala fiaraha-monina mihitsy. Efa hita fa misy tsy afaka mifandrombaka ato dia manararaotra fotsiny. Ka aleo miandry ny manaraka indray izany ko. Eh! Aleo tonga dia endrasako eto mihitsy ry dadabe a! Ie, izay mihitsy! Dia ahoana ny atao ry Salanitra a? Tsy aleo ve miverina amin'izay e? Lany eo ihany ny kaly eo. Eh ka mila manao bolozy aminao aho rehefa avy eo a. Dia ahoana ilay vadinao iny? Eh tsary mahita an'izany re iny a. Ao anaty olona ao tsika dia ao mihodinkodina ao e. Ianao koa ve tsy efa mahay an'izany? Hay, tsy maninona ary izany e. Fa mba ataonao milailay ny Boby a. Eh. Tsy misy hiaraka hanitsaka amin'ity kosa aloha eo e. Fikafika fotsiny ny ahy iny fa elako ilany io rehefa tonga ao. Iza koa ny hamono famanjana amin'io? Mbô marina moa? Eh, fa hono ary izy Kariota. Hein? Eh, mety ve aloha izao paoziko izao e? Sao dia mba mikorontana be ny akanjoko ohatra. Za manko mbola handeha hanentana ko. Tena aleo aloha hivoaka kely any fa mafana be koa ato izany ka. Sady miaraka amin'ireto ohatran'ireny miaraka amin'ny alika kely ireny. Aiza ve rangako, ny eo amin'ny tsy lany an, ny any am-bilany takarina ihany. Tsia, amin'io tsy mahalala voky mihitsy e. Ny tsy bandy kely io tsy moa izany dia efa dimy vilia izay. Aleo miala fa tsy. Aotra e! Fa tsy mama sy Iskariota ve ry ny tazako miaraka ireny? Ary avy aiza koa izy izany? Ohatran'ny manamboatra volo izany sa mitady WC e? Angambany. Fa taraiky kaly koa aloha lahy ry bainina fa lava tongotra loatra a! Ohatran'ny mahita ny zanakao aho a! Aleo mody miala ilany dia avy eo ianao tonga dia any ianao dia mandeha ka! Edre, eny tokoa, tena izy mihitsy mitazatazana eo io. Eka mandehana aloha zato ianao e! Mandehana ianao dia avy eo aho mandeha, za aty ny lalako moa ianao any. Mihevitra izany ireto fa tsy hitako dia mody mivily lalana any lery iny. Tena ratsy izao fihetsika izao, tsy sahy nahatonga mihitsy aho ka. Ary andraso fa anah reto androany. Ary angaha voky 100 ianao no maka eny aty ivelany aty ry Edouard? Ee, voky fitiavana e! Ee si, olona celibataire io ve dia ho voky fitiavana e! E, ary azafady aloha ianao andehanako hanentrana fa tsy. Za marina aloha hoe bebe tanora ô! Dre! Manao ny fanaon'ny zatovo. Milay ka! Inona ary no tiany ity hatongavana? Sa ve nahita anay izy teo? Eh, fa inona aloha izany idiran'ilay kely ity e? Inona no idiran'izany resaka izany? Mandehana ny kiboko isana henakisoa fa rehefa any an-trano mimenomenona ery hoe anana lavareny e, tsy ary misy fiovana mihitsy e, tsisy fiafarany e, voatabia e, tongolo e. Eny tokoa e! Diso afa lany miboay kely ny drala ao an-tanàna dia miafy kely aloha ny saka kely sy ny totozy. Ary amboary ity jupe-nareo fa mivilana be ohatry ny fandehany ihany e! Dray marina e! Mba amboary kely aloha ry lekely a! Le WC atsy koa ange tsy mba mahay mijery mahitsy e! E! Zao mivilana ity izy ko! Hay! Hay moa niova WC koa ny anaran'i lery! Eo am-piandrasana ny manaraka moa izany tsika izao no sady mandanindany kely ny eo amin'ny ihany aho. Koa indro misy torohevitra kely atoroko anareo mivady. Taiza foana ary bebe io e! Zao na vongan-kena ray aza tsy misy azo atao ato anaty sachet-ko. Lany daholo ny saosy vao mody mipoitra avy any izy. Eny ary izy roa kely, ny nify banga tokoa no azo takonana, ny loha sola no azo saronana fa ny ataonao dia miharihary toy ny tafika andrefan-tanàna. Ka eto aho dia milaza aminareo roa hoe mahaiza manao sipa e! Ty koa tena olon-dehibe tsy misy saina mihitsy. Amin'ny fomba ratsiny avy any no abaribariny aty amin'ny olona aty. Tena endahako eny io rangahy sao hiteniteny foana eny e. Ary nankaiza marina aloha ilay Iskariota teo aloha ohatran'ny tsy sahy niverina teto akaikiko teto intsony e. Tena mino aho fa mahany iny ka. Edrey, toa ilay tsy talanjona sahala amin'ilay mpivarotra sendra sola nividy firy ianareo tompoko. Ny sipa hono tsy atao be no manafina azy ny satroka kanefa ny sipa tsy maintsy atao e! CIP E! Tsy ilay sipa araky ny fahafantaranareo azy akory ilay sipa lazaiko eto fa resaky ny fifampiresahan'ny mpivady ao an-tokantrano ao, izany hoe ny communication interpersonnelle. Ze afaka vohezina hoe CIP ko mahaiza mifampiresaka ry izy koa fa ny tokantrano de voarakotra trois F, fifanajana de fifandeferana de fifampitokisana. Io trois F io anefa de fonosin'ilay F tokana, iza no mety mahalala zay F tokana zay? Heveriko fa hiteniteny foana koa le mama. Hay mba zavatra tsara le izy. Fa ty farany teo, hay fa oh. Inona indray re no tiany tenenina amin'izany e? Sao tsy sanatria ka hiteny ratsy eto. Ohatran'ny reveko kosa izany resaka lainga any anatiny any izany e. Aleo aloha maka sisiny eto ihany aloha miandry izay hivoahan'ny kalakely io e. Izy iny tsy ho poritra io nefa e. Lasa mivoay be eto ivelany eto ianao ry trondro kely a! Eto koa aho tsy tazan'i Doara fa Doara ohatry ny efa maharaka sera a! Eh, ka ho tohizako le izy rehefa tsy hainareo, le efa dia le zavatra tokana, zavatra tsara no sady matsiro, sa tsy zany ry Toky? Aa! Tena marina tsy manao izay hampitsangam-bolo ao mihitsy le mama. Inona re ty e? Tsy inona anefa le efa voatokana fa le fitiavana e! Fa neverinareo ho inona? Eh ty e! Tena zany raha tsy tera-tsemboka hatrany anaty ba kiraroko mihitsy le aza. Zany raha tsy mampitaitaina mihitsy ry mama. Tssy! Heveriko. Fa mba inona koa le ty e? Kay ve ka fitiavana e? Tena mahay kala ka. Voany indray aho tamin'iny. Alefaso indray amin'ny manaraka e! Tsy misy manaiky voanao intsony eo a! Iza koa izany? Hay misy liana ihany any e! Ary tena mbola mahavoa bebe anareo ty ry Vanela a! Jereo, tena mbola mampiraka vahoaka mihitsy ko! Aa, tsy misy miditra amin'ny lohako mihitsy anie izany ry dadabe e! Tsika tsy misy laoka ity izao no tena mampalahelo ahy ko! Hay moa mbola tsisy tonga tiako! Aleo fa bokin'ny poezia an'i Salanitra eto tsika e! Uff! Eo koa dia amoureux an'i bebe eo indray dadabe. Ary iza koa ary itsy lehilahy mijerijery be itsy e? Hum! Sady ohatran'ny mikopaka any izy izany e! Kay le Iskariota kay! Ary tsy nipetraka teo akaikin'i Dada John kay izy teo a! Ehe! Iza koa no any? Rehefa vita izay ny hazo kely dia andeha ho antsika rehetra indray ary e! Misy hatsikana kely ity a ho anareo mamarana ny farany ary ka dia ianareo no mamarana ny farany. Tsy resaka rendrarendra na koa hoe kisendrasendra ka atao hampilendalendra fa hotantaraiko anao ny tantaran'ny voalebo. Ny zokiny ireny dia boribory, fitaovam-piadian'ny mpihary tory, fitorahana mpanosa mpampahory, izy no atao hoe. Voa indray ialahy risque amin'ny tamin'iny e! Ny sasany koa moa dia maro an'isa, mitongo-drarahana ka tsy voaisa, anjaranao no mamisavisa fa izy no atao hoe. Tsy asisy! Tsy asisy! Ianao ka tena mandona be mihitsy ireny a! Ha ha! Alefao ihany e! E, ny dadatoan'ireny dia tena sahy, kely jerena fa hoe vazaha, raha marary vavony dia oh kala e, fa izy natao hoe. E, misy amin'ireny mangata-maso, mody mitodika dia mipi-maso e, maka rivotra mamelo-maso, mihevi-tena ho tsy tian-kaso, izy nantsoina hoe. Hoe! Ao izany! Ary mbola manao ilay salanitra a! Ah! Tena tsy zakako tsony kosa ity marina ka! Hum! Voky jus be koa dia terena ihany ny farany. Ay! Aleo aloha hamonjy WC aloha ka! Efa nitsangana ny lehilahy le ty e! Ho any amin'ny WC angamba izy izany. Ary aleo arahana avy ato aoriana dia tsy kôna moramora amin'izay. Ary ho aiza koa ary ry Vaniely izany e? Hum, aleo mba ho eny amin'i Dada aloha fa sao mangina irery eo izy. Ory, ah, tsy raha Iskariota ve iny hitako manaraka an'i Vanily iny e? Eh, tena izy iny fa aleo hiova lalana indray izany. Lasa aiza indray ary izy teo e? Ohatran'ny misy olona manaraka koa anie izany izany e! Sa olona andeha hipipi koa ary ve e? Tratrako! Mama! Oadray! Fa inona koa izao no ataonao aty e? Andeha hipipi ako. Hum, koa aty amin'ny tsy amin'ny vehivavy ianao mandeha? Sh! Andany ianao mandeha any ka! Adaladala, tsy. Ka nasian'i dadanareo hanao garde du corps anao ne ahy e! Inona? Be dia amin'izany aho vao mandeha eo ko. Ii, inona no tena marina e? Za kely aza mba ampiesonina a! Sao voatoraky ny vodikiraro aty ty? Ndry koa dia masiaka. Andany ka! Ndao mba ho eto mividy crédit kely akia aloha fa tsy mahita tsena mihitsy anie aho e. Raha tsy izay anie dia tsy avelan'ny dadanareo misakafo aho e. Za io izao mbola tsy nanendry mihitsy na iray sotro aza. Iza no tena marina e? Ty tena tranon-dainga mihitsy ka. Ary ao ianao andanako ka! Manelingelina. Tena marina izany ka! Raha tsy mampiditra crédit ho azy hono aho tsy miditra ao. Hay! Dia izany izany nahatonga anao mipetraka tety ivelany tety? Hum, raha tsy izany ve za tsy nipetraka teo akaikiny teo e? Fa angaha nareo niady? Aa ka! Tsy niady izay ka! Fa ahoana? Iny fanaony iny e! Le be dongodongo dia niafara tamin'ny hoe tsy miditra izany ialahy raha tsy mampiditra crédit ho anah. Ahay! Ka dao malaky ary fa dadabe rery koa ny anao dia mangina rery aho izy e! Point stylé aza! Tsy hamelako tena raha tsy azoko hatrany amin'ny havokavony. Ary lasa aiza ary ry zareo teo? Efa feno hatrany amin'ny WC fa tsy tazako tany. Efa niverina tany amin'ny trano fisakafoanana aho fa hum, tsy tany koa. Soa mba mahazo amiko ianao ry Faniela raha mianatra amin'ny adaladalany sahady a! Aleo hoe anontaniana an'ity Razoky ity e. Azafady kely nge ry zoky e. Soa mba nahita lehilahy sy tovovavy kely taty ianao. Ah, ny iray nanao lobaka fotsy dia ny iray nanao robe violet kely iny e. Hay, misaotra anao ary e. Lasa nidina any hono. Fa misy inona izany any e? Za hiaro aho fa mitombina ny eritreritro. Tena tsy misy n'inon'inona anie aty e. Sa ve lasa ery amin'ry tsena kely iry? Dia nijery eny eny nefa e. Tena aleo hoe hankanesana eny e. Mamakivaky an'ity alakininina kely ity izany aloha ka. Eny e, tsy dia hoe alavitra aloha io. Ary fa inona ary izany reko ao anaty bozaka ao izany? Ohatry ny hoe olona izany. Eish, mety biby angamba izany e. Aleo hamonjy an'i Tsianry any aloha. Oay le ty e! Tena olona kay izany. Aa, aleo hiverenana mihitsy aloha. Nankaiza ihany ary vanialahy teo? Tena mila hotorovana mihitsy ny fitombenako izany mipetraka eto. Salanitra e! Solokotra dia solokotra sady tsy mahalala reraka mihitsy. Efa madiva hifaraparana moa izy ity ny mianakavy dia mianatra madinidinika dia tsy maintsy mandeha ihany. Ny tsodrano ihany koa alefa ihany ka ity misy teny kely avy aty aminay. Oakano kely anefa i Bebe Poeta aloha ny fiantso ahy. Raha toa ka liana ianareo dia mandeha tsy tapaka ny finday izay omeko anareo eo ihany. Mpanendrana ary tsy mifidy andro na ora fa tonga foana. K'izao ry zokikely a! Ny tokantrano tsy lozan'izay hisy ady, disadisa, kifosafosan'olona etsy andaniny manampy trotraka ka hoy aho hoe raha tojo olona ka sendra ady aho dia ity no hevitra amin'izy mivady. Io ny jiro dia idio ny trano ndrao misy mahita ka mahakamo. Calme fotsiny aloha dia tsindritsindriana ny fo. Dia ny saina no mandeha aloha, fa raha toa ka ny fo no atao aloha dia fosafosa izy izay ramatoa. Fa raha toa ka ny fo no afara dia hitsimbadika indray ny tantara. Safosafo no hita mahantra na ianareo aza mba ho finaritra e! Tsay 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 tsay! Zany tehaka mandrivorivo marina! Toraka bisous aloha ry kiala saranitra a! Dry natiora, tsaroako ery ny andro malaza triky hatramin'izany, izao dia ianao mitoraka bisous avy eny alavitra eny, eh mamy an'izany, nefa ity fahotako dia mahavita mamadika anao tamin'ilay voatavotro mifandraka kely, ah tena hiova aho ka, satria nankaiza moa izany ilay vanillera teo? Eh, takiny teo akaikiny teo fa toa tsy eo intsony. Toa izy irery no tazako eto manko. Ah, aleo aloha adroniko eny izy dia hanomana ny frais hodianay zaika sao dia ho taraiky hariva be eto. Tena mbola manao ianao ry Salanitra a! Drais, tsika indray mbola tena mitana ka. Oay, ary nankaiza ilay vola tao anatin'ilay tratrononoko tato? Oh, toa trondro ve razako? Fa inona indray ity mahataitra anao e? Ah, tsy ary misy n'inon'inona ka. Eh, na lasa le izy ka aleo tiany izay. Dia inona izany ty ho atao frais mody? Ary nankaiza hoa ny ankizy rainy a? Toa samy tsy misy eo fa na i Vaniela na i Edouard. Tena tsy haiko reniny a! Nivoaka nandeha nipipi vao niala teo fa i Doara ve tsy lasa nirefirefy any e? Eka andao ary aloha hivoaka kely any tsika sy ianao e, za ahoana hozy ianao? Tena mety mihitsy izany, ndao ary e! Ary e, trotra-tanako izaho ianao. Ary niova ilay ramatoa ity a! Netaketaniny teo izay. Tsy naninona ve ndry e? Vaniela? Ah, mbola tsy naninona aho ka. Raha taray kely teo dada dia vitany teo aho. Tena bandy tsy vanona mihitsy iny. Azo atratrako teo aloha lah. Efa ela mihitsy ny ahy iny no tsy vanona ry dada e. Isaky ny mankany an-trano iny dia mitady hampiresaka anà foana fa itsoahako. Ary za zany ny jamba tsy mahita ny afitsoko lery hatrizay a! Tena namana mpamadika. Hay, ao aloha tafio ity gilet an'i dada ity dia andao hiverina haka an'i dada sy mamy tsika. Dada ô! Za moa mba mba ataovy ohatran'izao foana e! Mba sakambin'i dada dia. Eny re a! Ao fa ataon'i dada ohatran'izao foana ianao rehefa tonga any anaty fiara. Ndre tsy ampy fitiavana indray ilay zaza. Ny reniny moa efa tsy eo rahateo. Tena banga ny fitiavan'ilay zaza marina. Fa maninona tokoa moa tsy mba manao izay mahasambatra azy e? Aleo fa honerako ny lasa rehetra ry zanako a! Ary dadabe sy bebe ary efa miandry antsika ireny fotsiny ko. Hay, hay, eny tokoa. Aleo tonga dia antsoina dia mandeha tsika e. Ireto ry razareo rainy a! Eh, rony damy rony! Andao hanatona eny, ndry ary fa maninona moa izany ity vaniela ny sakambinina be ohatran'izao? Andao aloha eny dia hita eo e! Fa naninona ity zaza e? Ordoara a! Fa maninona ity ianao ry Vaniela? Mangatsiaka angaha? Aa ka! Efa vita ve aloha ny nataonareo tao e? Tokony efa handeha hody mantsy isika izao. Ee, efa miandry anareo fotsiny anie izay io e! Ary nankaiza ilay namanao no tsy miaraka aminareo? Malahelo azy angaha ry bebe tanora? Esy! Inona akia ny idirako? F'izao trokotrany e! Mba misy vola atao frais ve aloha any aminao any fa tsy ary hitako anie ny volako taty e! Tsy haiko hoe very ve sa hoe nankaiza? Ah, zany ô! Tsy hita hoe very aiza na very aiza ve? Dia ahoana marina izany iny naman'i Dada iny? Hahariana aty ve? Ah, efa anjaran'ny gendarme ny eo amin'izany ka! Soa ihany fa nisy gendarme teo an-tsena kely teo. Aleo fahaizana kely any fa voay be tsy mahay mifidy ze arapany akory. Hatramin'ny mbô etavy aza ny babony. Maninona tsara hoe le kely i? Tandremo lesy zany ry natiora a! Tena ndao aloha andeha hamonjy fodiana mihitsy fa ohatran'ny vanona tampoka zany a! Dia izay ry zareo ny zava-niseho tany a! Tratrako tao anaty kininina tao ry zareo ary efa dia nanalemy mihitsy fa ny ela no tazako a! Raha tsy tratrako angamba tsy haiko e! Asa fotsiny. Maty ary zanako marina mafy. Tena sendra ze zanak'olona tsy misy fotony. Tena totombintana. Ary tsory ato anatrehanay koa ry mama ny marina. Ok hiseho eto daholo ny nafenina rehetra fa tsy matiko lolo le bandy makaty iny foana. Ny fihetsikareo mihitsy moa izany e. Eh! Mifona re ry anak'isany ô! Mifona re ry vadiko a! Eh! Solafako bebe! Tena tsy nahatsiaro ny tenany fa olon-dehibe fa nanondrana foana e! Efa niova aho, ny volako aza anie tsy hita tamin'iny e! Eh! Efa fay aho re rankizy ô! Zalanitra! Mafy loatra kosa ny takarina tsy hita masonao zany e! Ah! Tena torany ity marina. Eh loza marina. Vonjeo aloha ry Vanela a! Haingana ndry e! Eh alaivo aloha le ba kirarony teo e! Haingana ndriko. Fa misy inona? Haingana hoa ataovy eo amin'ny orony eo. Mama, mety kosa ve zany e? Sao mba vao maika hatorana azy eo indray iny? Eh eh tsy Maimbo be maninona ange iny hoa. ry Mamy e! Eh, hitanao izay? Io fa ny fo. Eh, vady malalako ô. Efa ity akia dia tianao tsony hono izy hoe sady mbola tsy lasany anie ahy e. Mbo mbola vao vola kely ny lasany any. Ary esory amin'izay indry bebe ka a! Vao mainka ataonao eo amin'ny vavany koa nge ilay izy e! Eny hoa, esory any amin'izay iny. Etre. Ary hitako moa miloaka anana foana tato kay ilaozan-dry mama manao mama saosy fotsiny ato. Ah! Fro, fromage ve? Omeo fromage dadabe-kiry vaniela a! Ainga ndriko ry vaniela hividy fromage hono izy fa zay zao somary tsarotsarony vavany, ainga ndriko e! Ka sao dia heveriny hoe fromage ary ilay ba kiraro teo e! Efa ao tsara ve ry dada? Efa tsy fanina intsony e! Mbola mivembena be ary izy ko! Dadabe a! Dadabe e! Oay! Ok aloha fa maneno izany telefaoniko izany. Eny tompoko ô! Maheno? Aa! Iza indrindra ity fa iza kay izao azafady? Ay gendarme a! Hum! Za mihitsy ka! Aay! Mila maka an'izao? Misaotra anao ary niantso e! Mila mamonjy any amin'ny biraon'ny gendarme hoy za ry zareo a! Mahakasika an'ilay resaka Iskariota izany e! Izany ve? Eh dia ataovy mahita mihitsy ry Edouard a! Olona bombo voandry be iny, aleo hidy any mandrakizay fa mandreraka ko! Tena namana mpamadika ialahy ry Iskariota! Aletiko ialahy fa ny zanako no tsy ahaizan'lah mena, ianaran'lah sangisangina! Voay be tsy misy nifitsy. La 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 ta ta misy misy i. Dada ô! Dada! Ahoana? Miantso ahy angaha ianao izany e? Mbola manasa vilia ange za e! Ka antsoin'i Bebe anie Dada e! Kasy, kasy, kasy e tay tay misy. Fa ahoana hono e? Misy ta tay ne hono e! Nanao maloto indray angamba izy eo ry Dada a! Ka raha mba soloinao kely aloha fotsiny e! Aa! Za ary io efa tara a! Io aloha soloy izy fa za andeha hianatra e! Fa oviana koa ny nanolo an'izany e? Ataovy ao aloha lesy fa tsy. Eh do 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 doara mi mi misy. Ao ho avy re ry mama a, vetivety aloha e! Andana haingana ry bebe e! Misy le ty e! Eh! Taorianan'ireny zavatra mifamofoa be da be ireny moa izany dia izao sisa no niafarany mafy. Niafaran'ny tokantranonay mihitsy moa izany e! Hay dada tsy nahazaka ny fampirafesana nataon'i mama fa tsy nilaza mihitsy izay tao am-pony tao. Nitarika an'aretim-pony izany ka nahafaty azy. Tsy hay intsony na efa sady taonan'ny olo-mody izy na efa izay mihitsy e! Mama kosa indray reraka loatra tamin'ny fikarakarana ny vadiny mbola teto am-bohitra hoy ny dokotera sady feno alahelo tao anatiny ka nahatonga azy ho tapaka lalan-drà madinika ohatran'io. Asa? Mety feno fanenenana angamba tao anatiny. Ankehitriny dia malemy eo ambony fandriana izy ary soloina matetika fa tsy afaka mamonjy fidiovana sy fanariana maloto. Aza! Za kosa dia nisolo ny anaran-dreny tsy satry satria fa ny ela dia efa lasa niverina nianatra fa tapitra ny fialantsasany. Angamba mety saziko ihany angamba izao satria tsy mba nandray anjara mihitsy aho hatramin'izay. Na fampitam-bola izany na raharaha tato an-trano. Ankehitriny, za no mamonjy à gauche droite ato an-trano. Manenjika mandro ny sakafon'ny mpianatra, metsena, matsaka. Manadio trano, manari-po, ah! Manasa lamba, mamahana ankizy, oadray! Mamahana olon-dehibe mantsy e! Leo be aho e! Tena leo aho! Leo! Leo be! Malagasy FM nanolotra ho anao teo. I Bebe Poeta sy Voay Be. Tantara nosoratan'i. Diam-piomanana Nasahia. Ireto avy no nanome aina ny tantara. Iaina Tantely, Rojo Fitiavana. Niaraka tamin'i Fahendrena Raherinambinina, Nalijao ary Fetra Sarobidy. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika. Fanamby. Nanatontosa. Angola-pitia. I Bebe Poeta sy Voay Be.